fiadanana ho anareo. Fifaliana ho an'ny MKMB ny manolotra ho anao ny fanompoam-pivavahana Paska 2024. Ho ampitomboina aminareo mandrakarivany ny fahasoavan'Andriamanitra ray, ny fitiavan' Jesoa Kristy Tompo ary ny fampiraisana ao amin'ny fanahy masina. Amen. Andro Paska, fankalazana na tanterahan'ny Tompo ny famonjena izao tontolo izao, mba tsy ho very izay rehetra mandray azy fa hanana fiainana mandrakizay. Ho fideranan'Andriamanitra dia rahantsika mamaky ny salamo 7:20 ny andininy 1 ka hatramin'ny andininy 20. Miderahan Jehova fa tsara izy, eny mandrakizay ny famindrapony. Aoka ny Israely ianao hoe mandrakizay ny famindrapony. Aoka ny taranaka Arona anao hoe mandrakizay ny famindrapony. Aoka izay matahotra ny Jehova anao hoe mandrakizay ny famindrapony. Tao an-katerena no antsokan'i Jehova, dia namaly ahy Jehova ka nampahalalakay. Jehova no miandany amiko ka tsy hatahotra aho. Inona no azon'ny olona atao amiko? Jehova no miandany amiko sady mamonjy ahy. Ary izao ho faly ahitany amin'izay mankahala. Tsara ny mialoka amin'ny Jehova noho ny mialoka amin'ny olona. Tsara ny mahatoky an'i Jehova noho ny mahatopoky ny mpanapaka. Ny firenena rehetra manodidina ahy, fa ny anaran'i Jehova ny androganako azy tokoa. Nitangorona tamiko ireny, eny, nitangorona tamiko, fa ny anaran'i Jehova ny androganako azy tokoa. Nanodidina ahy tahaka an'ireny tantely izy, voavony tahaka ny afitsilo izy, fa ny anaran'i Jehova ny androganako azy tokoa. Nanosika ahy mafy ahalavo ahy ianao, fa Jehova ny namonjy ahy. Jehova no heriko sy fiderako, fa efa namonjy ahy izy. Ao andain'ny marina ny feo miobo noho ny famonjena, ny tanana ankavanan'i Jehova mampiseho hery. Ny tanana ankavanan'i Jehova dia misandratra, ny tanana ankavanan'i Jehova mampiseho hery. Tsy ho faty aho fa ho velona ka hitory ny asan'i Jehova. No fahaizan'i Jehova mafy aho, nefa tsy ho natolona ho amin'ny fahafatisana. Voay ny vavadin'ny fahamarinana aho, hiditra eo aho ka hideran'i Jehova. Ity ny vavadin'i Jehova, ny marina no hiditra eo. Amen. Hanohizantsika ny fiderana, dia ataontsika ny hira fa 9:70, andininy 1, 2. Nidera izanakinira ana mifandresena nipanjakana ni fasana ni vua nuni herina ni Manana Anao sitoa sivuatanata Anao nidera izanakinira Anao nifandresena nipanjakana Yanao nandresy naoreny fasana nifanjakany ota kulasana ni hery ni satana fatunikudi ni Manana Anao nandresy aharitraroe Anao nidera izanakinira Anao nifandresena nipanjakana
Fotoana andraisana ny sitrapon'Andriamanitra isika ry havana. Andro Paska, andro ifotoran'ny finoana kristianina. Henoy, dinio, saintsainy lalina ny sitrapon'Andriamanitra manoloana izao andro fankalazana ny Paska izao. Arak'izay voasoratra ao amin'ny Korintianina 1:5, andininy 9 tapany B ka hatramin'ny andininy 9, izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Tsy fantatrareo va fa ny masirasira kely dia mahazo ny vongana rehetra? Esoro ny masirasira ela mba ho vongana vaovao ianareo, arak'izay tsy misy mahamisy masirasira anareo. Fa voavony Kristy, Paska ho atsika, ka dia aoka isika hanao andro firavoravoana, tsy amin'ny masirasira ela na amin'ny masirasira lolo-po sy faharatsiana, fa amin'ny mofo tsy misy masirasira, dia ny fahadiovam-po sy ny fahamarinana. Amen. Entintsika amin'ny saintsaina izany sitrapon'Andriamanitra izany dia rahantsika manao ny hira 550 ny andininy 1, 2, 3. Dia mbola hiaraka hivavaka isika ry havana. Anao ny dera ry zanaky ny ray, anao ny fandresena ry mpanjakanay. Izany tononkira-panahy izany tokoa no entinay midera, mankalaza anao no ho izao andro Paska izao. Derainay ianao Andriamanitra, no honina foizanao ny lahy tokanao mba hamonjy izao tontolo izao. Derainay ianao Jesoa Kristy, no nanekenao hitondra ny fahotanay mba hanananay ny fiainana mandrakizay. Derainay ianao fanahy masina, mampahatsiaro anay isan'andro ny fitiavan'Andriamanitra anay ary mitahiry anay mandrakariva ho amin'ny fahamasinana hahatonga anay ho feno fankasitrahana manoloana ny fanavotan-dehibe
izay nomena anay maimaimpona. Izany asa-pamonjena izany no fanantenana lehibe ho anay, na ao anatin'ny fifaliana, na ao anatin'ny fahoriana, satria Kristy lalay matohan'ny maty no efa naharesy ny fahafatesana. Kristy ilay inonay sy arahinay, dia efa nilaza taminay fa izay rehetra mino aho, na dia maty aza dia ho velona indray. Misaotra Jesoa no hony fitiavana ho anay, tsy manam-paharoa fa hafa loatra. Sambatra izahay manana anao, sambatra izahay nandray anao ho tompo sy mpamonjy anay. Jesoa, fantatrao nefa fa tsy tonga lafatra izahay. Androany ianao mbola miresaka aminay indray amin'ny alalan'ny sitraponao, ka mampatsiahy anay fa tokony ho vongana vaovao izahay manoloana izao andro Paska izao. Hoy ianao hoe esory ny masirasira ela dia ny lolo-po sy ny faharatsiana rehetra. Aoka hoy ianao mba ho amin'ny fahadiova-po sy ny fahamarinana no entinareo mankalaza ny Paska. Jesoa Kristy Tomponay, diovy izahay. Diovy ny fo sy fanahinay. Esory, koseho amin'ny ranao soa ny faharatsinay rehetra. Avaozy manontolo izahay ho vongana vaovao. Manaiky ny fahadisoanay izahay, ary mifona sy mibebaka aminao. Tsy misy marina izahay na dia iray akory azy, samy efa ratsy teo imasonao, samy efa nitahiry lolo-po izahay. Ry zanak'Ondrin'Andriamanitra izay manala ny fahotany izao tontolo izao, mamondrafo aminay. Ry zanak'Ondrin'Andriamanitra izay manala ny fahotany izao tontolo izao, omeo ny fiadananao izahay. Mino izahay fa Andriamanitra mamindra fo sy mamela heloka ianao, araka ny teny ao amin'ny soratra masina manao hoe raha miaiky ny fahotanay izahay dia mahatoky sy marina ianao, ka manadio anay ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Koa misaotra anao izahay amin'ny fanavaozana izay omenao anay amin'izao andro Paska izao. Hamasino amin'ny alalan'ny fanahinao masina ary izao fanompoam-pivavahana sandratray ho voninahitra ao izao. Ny teny izay hovakiana sy hotoriana aminay anie, hitondra fanavaozam-piainana ho anay, ka tsy hiverina foana any aminao raha tsy efa nahavita izay nanondrahanao azy. Aoka halady ny sofinay, aoka ho tany lonaka hanirin'ny teninao ny fo sy fanahinay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy velona no angatahinay izany, ary ao amin'ny fampiraisana avy amin'ny fanahy masina. Amen. Jesoa Kristy Tompo,
amin'ny fotoana andrenesantsika ny teny izay voalahatra ho antsika amin'izao andro Paska izao isika ry havana. Faly miarahaba antsika rehetra Tompoko samy nahatratra izao aladin'ny Paska izao. Alohan'ny amakitsika ny teny soratra masina voalohany dia aokontsika hivavaka Tompoko. Misaotra anao zahay Andriamanitro fa nomenao ny andro Paska anio ary ny nahatratrarana izany. Deraina indrindra ny anaranao. Ankehitriny raha maky sy iain'ny teninao izahay dia mba ho tafalentika ao anatinay tsiraray izay inona eto anio. Toy izany koa ny mpanomponao izay ampitondrainao ny afatra avy eo. Ahazo hery sy tanjaka misaotra indrindra Tompo. Amen. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Ny teny voalahatra ho vakiana voalohany dia ao amin'ny fanekena vaovao ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 10 manomboka amin'ny 7:30 ka hatramin'ny 7:70. Asan'ny apôstôly toko 10 manomboka amin'ny 7:30 ka hatramin'ny 7:70 amin'ny anaran'i Jesoa. Ary Petera ny lohabavaka nanao hoe, hitako marina tokoa zao fa tsy mizatavan'olona Andriamanitra, fa amin'ny firenena rehetra izay olona matahotra azy ka manao ny marina no ankasitrahany. Ianareo mahalala ny teny izay nampitondrainy ho amin'ny zanak'Israely, mitory teny soa milaza fiadanana amin'ny alalan'i Jesoa Kristy. Izy no tompon'izao rehetra izao. Dia ilay teny natomboka hatrany Galili ka notoriana tany Jodia rehetra teo aorian'ny batisa izay notoriany Jaona dia ny amin'ny Jesoa avy any Nazareta, izay nohosoran'Andriamanitra tamin'ny fanahy masina sy ny hery sady nandendeha nanao soa sy nahasitrana izay rehetra azo ny herin'ny devolo, satria Andriamanitra nomba azy. Ary izahay no Vavolombelon ny zavatra rehetra izay nataony tany amin'ny tanin'ny Jiosy sy tany Jerosalema. Izy dia novonoiny nahantony teo amin'ny hazo, nefa natsangan'Andriamanitra kosa izy tamin'ny andro 7 ka nasehony marimarina. Tsy tamin'ny olona rehetra fa tamin'ny Vavolombelona izay notendren'Andriamanitra raha teo, dia taminay izay niara-nihinana sy nisotro taminy. Rehefa nitsangana tamin'ny maty izy, ary izy nandidy anay hitory amin'ny olona ka anabara fa izy no voatendrin'Andriamanitra ho mpitsara ny velona sy ny maty. Izy no ambaran'ny mpaminany rehetra fa amin'ny anarany no ahazony izay rehetra mino azy famelan-keloka. Amen. Hotoizantsika ny famakiana ny teny soratra masina arak'izay hita ao amin'ny filazantsara nosoratan'i Paoly ho an'ny Kolosianina. Kolosianina toko 7 hovakiana manomboka amin'ny 1 ka hatramin'ny 4. Hovakiana amin'ny anaran'i Jesoa. Ny tokony anariana ny asan'ny nofo sy ny tondran-tena miendrika ny filazantsara. Koa raha niaran-tsangana tamin'ny Kristy ianareo dia katsao ny zavatra ny ambony any amin'ny toeran'i Kristy izay mipetraka eo an-tany ankavanan'Andriamanitra. Sainy ny zavatra ny ambony fa tsy ny zavatra ety an-tany, fa efa maty ianareo ary ny fiainanareo miara-miafina amin'ny Kristy ao amin'Andriamanitra. Raha iseho Kristy fiainantsika dia raha iseho aminy koa amin'ny voninahitra ianareo. Amen. Mbola hitohy ny vakiteny. Dia mbola hoitoizantsika ny famakiana ny teny, izany dia ho hitanao amin'ny Jaona toko 20 andiny voalohany ka hatramin'ny 7. Ny nitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty sy nisehoany tamin'ny mpianany amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tamin'ny andro voalohany amin'ny herinandro dia nandeha maraina koa mbola maizimaizina akany amin'ny fasana Maria Magdalena ka nahita ny vato voahisotra tamin'ny fasana. Dia niazakazaka nakany amin'ny Simona Petera sy ilay mpianatra tian Jesosy izy ka nanao taminy hoe, nalain'ny olona tao amin'ny pasana ny tompo ka tsy fantatra izay nametrahany azy. Dia nandeha Petera sy ilay mpianatra anankiray ka nakany amin'ny fasana ary niary niazakazaka izy roa lahy, ary ilay mpianatra anankiray niazakazaka ny ohatra any Petera ka tonga taloha tao amin'ny fasana. Ary noho niondrika nitsirika izy dia nahita ny lambapaty nipetraka teo, nefa tsy niditra tao izy. Ary avokoa Simona Petera nanaraka azy, dia niditra tao am-pasana ka nijery ny lambapaty nipetraka teo.
ary ny mosara izay nafehy ny lohany tsy mba nipetraka teo amin'ny lambapaty fa voavalona mitokana. Ary tamin'izay dia niditra koa ilay mpianatra anankiray izay tonga taloha tao amin'ny fasana ary nahita kanino fa tsy mbola fantany ny soratra masina fa tsy maintsy hitsangana amin'ny maty Jesosy, dia lasa indray ny mpianatra nody tany aminy. Ray Masino manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ankehitriny dia tonga amin'ny fotoana andrenesantsika ny afatry ny Paska isika ry havana. Ho aminareo anie ny fahasoavan'i Jesosy Kristy, ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana amin'ny fanahy masina. Dia mbola miara abantsika tsirairay avy any tokantranontsika any, tsirairay avy tratra n'izao Paska izao. Ny tenin'Andriamanitra izay anjara ny fiangonana amin'izao alahady ny Paska izao dia ny ao amin'ny filazantsarany Jauna 20 ny 1:1 ka hatramin'ny 7. Raha jerena ity filazantsara ity ny anjarantsika amin'io dia tsy miresaka ny fisehoan'i Jesosy Kristy izay nitsangana tamin'ny maty, fa manambara kosa ny fasana foana. Ary izany no hita amin'reto andinin-tsoratra masina ireto. Voalohany aloha dia Maria avy any Magdala no mandeha vao maraina mandeha any Pasana, tsy voalazan'ny evanjelista hoe inona ny antony. Ary raha efa jerena ny filazantsara hafa ireo sinoptika dia hita hoe tsy nandeha irery Maria fa misy vehivavy hafa niaraka taminy, nandeha vao maraina vao maizimaizina any Pasana. Ary inona no antony? Milaza ny evanjelista hoe hanamboatra ny fatin'ny Jesosy, satria tsy nisy fotoana nanamboarana azy tamin'izy maty, satria efa akaiky ny sabata. Fa eto dia tsy milaza izany ny evanjelista, ary ny any fantatra fotsiny dia hoe tonga izy ary ny zavatra hitany dia ny vato izay manidy ny fasana no efa tsy ao intsony. Ka raha vao mahitan'io Maria dia ny ao an-tsainy dia hoe tsy ao ny Tompo, saingy tsy tonga, tsy tadidiny intsony ny teny Jesosy izay efa nambarany tamin'ireo manodidina azy akaiky, fa intelo izy no nanambara ny fijaliany, ny fahafatesany ary ny fitsanganany amin'ny maty. Fa izany dia tsy tadidiny intsony anika ny zavatra eritreretiny dia hoe nisy nangalatra ny faty, dia izay no ambarany amin'reto mpianatry ny Tompo, Simona Petera sy ilay mpianatra izay tiany Jesosy. Tsy voalaza moa ny anarany, raha ny mpandinika sasany dia milaza hoe Jauna io. Dia amin'izy roa lahy izy zany no manambara an'izay. Ary Maria na eto fa raha hoe Maria tsy nijanona tao am-pony ny zavatra lazain'i Jesosy, rehefa dinihana koa ireto andalana tsoratra masina ireto, azo lazaina koa ny mpianatra koa tao nanadino, satria natongavan'ny zorola ao Pasana dia nohy Maria izay manambara aminy hoe nisy nangalatra ny Tompo. Raha tsy zany tsy tonga niazakazaka handeha ao Pasana izy. Ary rehefa tonga ao Pasana dia ilay mpianatra tiany Jesosy ny tonga voalohany, fa dia niandry amin'ny Petera izy, tsy niditra izy fa dia nijery nitsirika, hoy ny tenin'Andriamanitra, nitsirika ka dia nahita ny lambapaty tao. Fa dia niandry
ny andrian'ny Petera izy. Zany midika hoe Petera dia nekeny mpianatra, nekeny ireo kristianina voalohany ho mpitondra, mpitarika. Ary rehefa itodiana tokoa moa ny tantara dia Petera tokoa no nataon'i Jesosy hoe nivavaka ho anao aho, fa rehefa mitsangana ianao dia ampahereziko ny rahalahinao. Ka dia zay miditra zany Petera, dia mijery ny hitany eo dia ny lamba izay nanaronana any Jesosy, ary fa ny hitany dia ny lamba paty mipetraka somatsara, ny lamba izay nanaronana ny lohan'ny Jesosy dia mitoerana hafa. Zany hoe midika hoe ireo signe ny fahafatesana, izany hoe ireo lamba namonosana ny fatin'i Jesosy, izao zany no eo, fa ny fatin'i Jesosy dia tsy eo. Il y a les signes de la mort, mais le mort n'y est plus. Rehefa avy eo dia niditra ilay mpianatra tiany Jesosy, ary voalaza eto hoe nahita izy ka nino. Ary ambaran'ny evanjelista amin'ny 5:, tsy mbola fatany ny soratra masina fa tsy maintsy hitsangana amin'ny maty Jesosy. Io zany manome ny la clé, io ny antony nanadinony Maria ny teny Jesosy. Ary eto dia fampianarana ho atsika, satria ho atsika io teny io. Tsika dia tsy hafa andro Maria, andreo mpianatra ireo, andreo kristianina voalohany. Ny tenin'Andriamanitra, ny tenin' Jesosy izay azotsika raha tsy milatsaka atao anatin'ny fotsika, tsy azo atao hoe mino an'io teny io isika. Maria dia niaraka tamin'i Jesosy, izy dia nositranin'i Jesosy, anka nanaraka azy. Ary ireo mpianatra ireo dia niaraka tamin'i Jesosy mandrakariva. Fa misy teny izay tsy latsaka tao am-po, izay nijanona tao anatin'ny saina. Anka rehefa tonga ny fotoana nahafatesan'i Jesosy izay nampiorohoro an'ireto mpianatra ireto, rehefa tonga ny zavatra mafy, dia izay rehetra tsy latsaka ao am-po dia tsy voatazona. Anka tsy tadidina. Rehefa ao ny voambolana ny matoan-teny hoe mahita na mijery, raha amin'ny teny grika dia matoan-teny samihafa no ampiasainy. 1 Maria Magdalena dia nahita ny vato voahaisotra tamin'ny fasana. Oui, zay dia midika hoe elle a regardé, elle a vu, elle a eu la capacité de voir, nahita izy. Tahaka ny mahita hoe misy masoandro, misy olona mandalo. Rehefa tonga koa ilay mpianatra tiany Jesosy, dia le mbola tsy niditra tao anatin'ny fasana izy fa niandry an'i Petera, dia voalaza koa hoe niondrika ny tsirika izy ary nahita ny lambapaty nipetraka teo. Dia mitovy ohatran'ny Maria izay mahita izay. Ary rehefa avy eo dia Petera miditra, dia amin'ny teny gasy hoe nijery. Fa c'est toujours le verbe voir. Fa midika hoe examiner, nijery ny lambapaty. Fa ity farany ity, mikasika an'ilay mpianatra tiany Jesosy rehefa niditra,
dia voasoratra hoe nahita izy kanino, ary io mahita io matoateny hafa, midika hoe tsy midika fotsiny hoe mahita misokatra amin'ny maso dia mahita, fa hoe mahazo ny dikany zavatra hita io. Il a compris le sens de ce qu'il a vu. Voilà le sens de ce verbe voir. Ary rehefa mahita tahak'izay dia tonga ny finoana. Zany hoe na rehefa nijery ity mpianatra Jesosy tiany ity, mahita n'ireo lambapaty mivalona tsara eo, tsy mahita ny fatin'i Jesosy, dia ny tenin'i Jesosy no tsarony dia ampiraisiny izany ny teny sy ny zavatra hita. Io mahita io. Ka ho antsika amin'izao andro mankalaza ny Paska izao, tsika tsy nahita ny Jesosy nofo aman-drà, fa mankalaza azy hoe nitsangana tamin'ny maty. Ary takan'ireo mpianatra ireo dia tsy nahita ny Jesosy mitsangana amin'ny maty, fa ny hitany dia mifasana foana. Ary rehefa mandinika koa isika ny amin'ny filazantsara rehetra dia io ny mesazy ny tian'Andriamanitra ambara amin'ny alalan'ireo mpianatra ireo dia hoe ny zava-dehibe dia ny fahitan'ireo ny fasana foana, fa ny tena zava-dehibe dia ny fijoroan'izy ireo vavolombelona. Io no tena zava-dehibe. Ka ity mpianatra ity dia nahita, nampiraisiny amin'ny tenin'i Jesosy, ka dia azony ary nino. Isika ankehitriny izay tsy nahita ny Jesosy nitsangana tamin'ny maty, mamaky sy mandre izao tenin'Andriamanitra izao, ahoana mifandraisantsika azy? Ary ny tenin'i Jesosy Kristy izay vakitsika rehefa ao tokantranontsika, ahoana ny andraisantsika azy? Io teny io ve ampiraisitsika amin'ny fiainantsika? Ary afaka mahita ny Jesosy ve tsika ao anatin'ny fiainantsika, amin'ny fiainantsika andavanandro, amin'izao iainantsika izao, amin'izao confinement izao, amin'izao zavatra mitranga izao, mahita ny Jesosy ve isika? Zay no atao hoe finoana, mahita ny asan'ny Tompo. Marina fa amin'ireto andalana soratra masina ireto dia ny mesazy dia hoe foana ny fasana, fa raha tena tsaroantsika ny tenin'i Jesosy izay efa nambarany tamin'ireo mpianatra ireo, dia fantatsika fa tsy tratry ny fahalovana izy, satria Andriamanitra niseho alohan'ny nijaliany dia niseho niova tarehy Jesosy hanambara amin'reto mpianatra vitsy reto hoe iza moa izy. Ary tsika koa dia rehefa mamaky ny soratra masina dia mahafantatra hoe iza moa ity voahomby tao ambony hazo fijaliana ity? Andriamanitra io. Ka raha Andriamanitra izy, ao am-pelatana ny fahefana rehetra, fa ny antony nandehanany ao dia fitiavana hamonjy, ka tsy izy no tratry ny fahalovana. Resy ny fahafatesana, ary tamin'ny nahafatesany no nandreseny ny fahafatesana. Rehefa ho azony reto mpianatra ireto ny tena dikany io, rehefa mamaky ny filazantsara hafa tsika dia hita mihitsy hoe nila nanazava Jesosy izay nitsangana tamin'ny maty, nila nanokatra ny sain'ireo mpianatra ireo, nila nanokatra ny masony azahoany ny tenin'Andriamanitra, ary ahafantarany, ahatsapany ao am-po hoe nila nijaly ny Tompo, nila
maty tao ambony azo fijaliana nalevina ary nitsangana tamin'ny maty. Rehefa azon'izy ireo izany, rehefa tonga ny fanahy masina ampahazava azy an'izany, dia izay vao nijoro vavolombelona. Ny teny anankiray ao amin'ny perikopa dia ao amin'ny asan'ny apôstôly, asan'ny apôstôly 7 dia 17 ka hatramin'ny 7 eo mijoro vavolombelona mitory teny Petera izay nijery mbola tsy nahazo tamin'io andro voalohany amin'ny herinandro io. Fa rehefa nomeny Jesosy Kristy mifanahy masina azony tsara amin'izay, dia izy mihitsy no manambara ny fitsanganan' Jesosy Kristy tamin'ny maty. Ary izy no manambara hoe izy izay nohomboina tao ambony hazo fijaliana dia natsangan'Andriamanitra tamin'ny andro 7 ary nahita vavolombelona izany izahay. Mitondra inona ho ahy sy ho anao io fitsanganan' Jesosy Kristy maty io? Mitondra famelan-keloka. Izay no ambara ny fanahy masina amin'ny alalan'ny toritenin'ny Petera ao amin'ny asan'ny apôstôly. Iny mitondra famelan-keloka. Satria tao ambony hazo fijaliana io tamin'ny nahafatesan'i Jesosy no nanombohany ny fahotantsika. Ka raha vao omby tao ny fahotantsika dia niarana levina taminy koa ny fahotantsika. Izany hoe vao aisotra ny fahotantsika. Ary ny rany no manadio. Ka izany no nandidiny ny mpianany hitory amin'ny olombelona rehetra fa izy amin'ny alalany no azahoana izay rehetra mino ny famelan-keloka. Ka io no mahazava-dehibe. Izay no hifalian'ny mpianatra ny Tompo, izay no hifalian'ny kristianina tsirairay amin'ny fitsanganan' Jesosy Kristy tamin'ny maty, satria misy fiantraikany ao amin'ny fiainany. Vao aisotra ny enta-mavesatra, vao aisotra izay rehetra mampisaraka amin'Andriamanitra. Ny teny farany dia ao amin'ny Kolosianina. Io dia teny omena ho an'izay nandray an' Jesosy Kristy. Ka nandray an'io famelan-keloka avy amin'io hazo fijaliana io. Dia hoy ny fanahy masina, raha niara-natsangana tamin'i Kristy ianareo dia katsao ny zavatra any ambony, any amin'ny toeran'i Kristy izay mipetraka ao ankavanan'Andriamanitra. Ka io zany no afatra ho antsika ankehitriny. Tsara ny mankalaza ny nitsanganan' Jesosy Kristy tamin'ny maty. Fa tsy adinontsika fa tsy ho azy io. Tsy misy ho azy satria izy efa Andriamanitra hatramin'ny taloha indrindra ka mandrakizay. Fa io fitsanganan' Jesosy Kristy tamin'ny maty io dia ho azy ho anao, ho an'ny mpanota. Famelan-keloka no azo, fanasitranana no azo, fanavaozana no azo, fananganana no azo. Ka raha efa nandray an'izany isika, dia aoka isika hiaina arak'izany. Izany ny dikany hoe misaina ny zavatra any ambony, izany hoe misaina araka ny Kristy, izany hoe ilay olom-baovao ao aminao, ao amiko no mieritreritra, no misaina, no manao projet, no miaina. Fa tsy misaina araka ny nofo na araka n'izao tany izao, na araka n'izao tontolo izao. Ary mila ny fanahy masina isika mba afaka hikatsaka izay sitrapon'ny Tompo, izay ny zavatra any ambony.
ny sitrapon'i Jesosy, ny sitrapon'ny ray amin'ny fiainako andavanandro, ao anatin'ny tokantrano, amin'ny fifandraisako amin'ny vady aman-janako. Izany no mankalaza Paska, mankalaza ny Paska amin'ny fiainantsika andavanandro. Ary amin'izao fotoanan'ny confinement izao, dia tena fotoana namboarin'Andriamanitra mba hianarantsika miaina tahaka ny miaraka amin'ny Jesosy, mikatsaka ny zavatra ny ambony. Koa dia misaotra ny Tompo isika, ny amin'izao 4 nomeny atsika izao, misaotra ny Jesosy noho ny fanavaozana sy famelan-keloka izay omeny antsika tsirairay avy, misaotra ny fanahy masina izay mampahery ny finoantsika ahafahantsika mandray izany Jesosy nitsangana tamin'ny maty izany ao anatin'ny fiainantsika, mba ahafahantsika miaina tahaka ny olona koa natsangana tamin'ny maty. Amen. Avana malala araka ny voasoratra hoe raha miantso an'Andriamanitra isika ka handeha sy hivavaka aminy dia hiaino antsika izy. Andeha ary araka hisaotra sy hivavaka isika. Andriamanitra ray mandrakizay eo, Andriamanitra ray zanaka fanahy masina, Tompo mpahary sy mpamonjy anay. Misaotra sy midera ary manatra ny anaranao zahery Andriamanitra tianay, izay nanao asa lehibe sy tanteraka, asa ho an'ny mandrakizay ho anay. Jesosy Kristy eo mankalaza anao zahay noho ny fanavotanao anay teo amin'ny hazo fijaliana, izay mpanota mahantra no vonjenao ary noresinao ny fahafatesanay. Misotranao zay fa mbola nahazo zao vanim-potoana ny Paska izao, mbola notahinao ary avelanao manantona anao ka manana anjara amin'ny zao fotoam-bavaka izao, na dia ao anatin'ny fotoana sarotra amin'ny fitokana monina zahay. Raha eo ankehitriny mangataka aminao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mba manginao manokana amin'ny marary rehetra izay ao anatin'ny aretina miparitaka eran-tany amin'izao fotoana izao. Sitramin'i Jesosy io fa ianao no efa nitondra ny aretinay sy ny rofinay rehetra ary ny dia kapoka taminao no mahasitrana anay. Sitrano Tompo dia ho sitranay zahay, vonjeo dia ho vavonjy zahay. Koa mivavaka aminao zay mba ahomby sy ambina ny fitsaboana sy ny fikarohana rehetra. Ianao hita sy hankahery ny mpitsabo, ianao no hitodianay Tompo mba hanasitrana ny marary amin'ny tananao mahery. Mangataka ny famindraponao sy ny herinao lehibe zahay, ka aoka ianao koa no herin' izay ao anatin'ny fahoriana sy alahelo amin'izao fotoana izao. Tondra ny fiangonanao eran-tany ao anatrano koa izay ry Jesosy Kristy izay lohan'ny fiangonana. Mampandehana piasa moro ny vokatrao ary hosta io mba efa be sy tondra soa amin'ny asa izay nantsonao azy ny fiangonana.
Akaresy Tompon'ny fiangonanao mba ho fahazavana amin'ny azon'izao tontolo izao ary hikatsaka mandrakariva ny sitraponao. Mivavaka aminao zahay ho an'ny isam-pianakaviana, isa-tokantrano mba handrotsahanao ny fahasoavanao sy ny fitahianao. Aoka ianao no hiazona ary hiaro amin'ny asany ratsy rehetra. Tsaroviko Tompo malala ny tanindrazanay Madagasikara. Aza velanao very fa arov sy anjakao tanteraka. Ny firenena rehetra eran-tany omeo fiadanana, omeo fahandriam-pahalemana ary omeo fanentanana velona aminao indrindra. Mitondra firenena tario amin'ny fanahy ny fahendrenao. Mangataka aminao zahay zanakao mba arovanao ary mba atoky anao. Ataovy mahita ny fahalebiazanao sy ny herinao mahagaga. Tehirizo amin'ny finoananao zahay. Sotranao Tompo fa mpiaino-mivavaka ianao ary manome mihoatra noho ny fihevitra sy ny fangatahanay. Misaotra fa manana anao zahay. Misaotra fa ianao manala an-tahotra sy ny ahiahy. Misaotra fa ianao ilay mpiandro ondry lehibe. Tsy misy mahasaraka anay amin'ny fitiavanao. Misaotra fa ianao nampianatra anay hivavaka. Ilay vavaka tanteraka sady feno manao hoe raha inay izay any an-danitra, ho amasinina ane ny anaranao, ho tonga ane ny fanjakanao, atao ane sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay an'io izay alina sahaza ho anay, ary mamelà ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Izao dia tonga amin'ny fotoana iraisana latabatra amin'ny Tompo isika ry havana. Anomana ny fo amampanahitsika isika ry havana anatrika izao fanasana masina izao. Iarahantsika manao ny hira fahafitopolo amby efajato ka ny andininy voalohany sy ny faharoa ny foko ry mpamonjy. Mivelatra eo anatrehantsika any an-tokantrano misy antsika tsirairay ihany ny fanasana masina.
izay manambara ny fanatrihan'ny Kristy velona antsika sy ny fahasoavan'Andriamanitra amin'ny fomba hita maso sy azo tsapahitanana. Jesoa Kristy tompon'ny fanasana no manasa anao indray amin'izao andro Paska izao dia ny andro nitsanganany. Hoy izy, lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, raha tsy mihinana ny nofony zanak'olona sy misotro ny rano ianareo dia tsy manana fiainana ao aminareo. Izay mihinana ny nofoko sy misotro ny rako no manana fiainana mandrakizay. Ary izaho anangana azy amin'ny andro farany. Fa ny mofon'Andriamanitra dia ilay midina avy any an-danitra ka manome fiainana ho an'izao tontolo izao. Tanteraka amintsika izany amin'ny alalan'ny asa-pamonjena vitan'i Kristy. Asanato any amin'ny Tompo ary ny fontsika. Mivavaka isika. Tompo mpamonjy anay eo, fantatra fa Tompon'ny Tompo sy mpanjaka ny mpanjaka ianao, ary anao avokoa ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany. Tsy mitsahatra midera sy mankalaza ary manome voninahitra anao ny anjely tsy omby alinalina sy ny fiangonana any an-danitra izay efa sambatra sy finaritra any aminao. Ny feonay fiangonana ety an-tany izay asandratray koa dia mba raiso ary iombina amin'ny feon'izy ireo isantatra sahady ny fanjakana sy ny fiobiana mandrakizay manao hoe masina, masina, masina Jehovah Tompon'ny maro, henika ny voninahitra ao ny tany rehetra. Isaorana ny ilay avy amin'ny anaran'ny Tompo. Ataontsika eo am-pitsanganana ny hira antema voalohany. Vita ny antema voalohany dia miara-mipetraka isika rehetra. Mipetraka isika. Aoka isika atsiaro ny fijaliany Jesoa Kristy sy andreny teny izay nentiny nanorina izao sakramenta masina izao. Jesoa Kristy tompontsika tamin'ny alina izay namadiana azy dia nandray ny mofo, ary no nefa nisaotra izy dia nivakiny izany ka natolo ny mpianatra ka hoy izy, raiso hano fa ity ny tenako izay atolotra ho anareo. Koa ny mofo izay vakintsika dia firaisana amin'ny tenan'i Jesoa Kristy tompontsika izay natolotra sy nivakiana ho antsika. Arak'izany koa ny kapoaka rehefa nihinana, koa rehefa nisaotra Jesoa dia hoy izy, sotroinareo rehetra ity, fa ity no rako dia ny amin'ny fanekena vaovao izay alatsaka ho anareo sy ho an'ny rehetra ho famelana ny heloka rehetra. Izao no atao ve ho fahatsiarovana ahy, na ovina no misotro ianareo. Koa ny kapoaka fisaorana izay saorantsika dia firaisana amin'ny rano Jesoa Kristy tompontsika, ny rano fanekena vaovao izay alatsaka ho amintsika rehetra. Ary satria iray ihany ny mofo sy ny kapoaka, isika rehetra na dia maro aza dia tena iray ao amin'ny Kristy, miray sy miombina amin'izany mofo iray sy kapoaka iray izany avokoa, hivavaka ary isika ry havana. Tsaroa ny fonay ry Jesoa sakaiza tia ny fitiavanao magaga nasehonao tamin'ny famankinao anay tamin'ny fahatongavanao olona, tamin'ny fifaneraseranao taminay mpanota sy ny nanekenao hijaly sy homboina amin'ny azo fijaliana, mba hisolo voina anay. Afaka ao ny otanay, resinao na dia hatramin'ny fahafatesana aza kefa nitsangana ianao. Omeo anay ny fanahinao sy herinao Kristy, mba ho mpandresy toanao izahay, eto ampiandrasana sy fitalahoana ny fiverenanao amboninahitra indray. Ankasitrao izao fifaliana sy fisaorana izao, taio ny mofo, taio ny divay, mba hanambara amin'ny tena mandranao tomponay, ho firaisana feno amin'ny tena mandranao mpamonjinay, sy hanananay ny famelana ny helokay rehetra, hahatratraranay ny fiainana mandrakizay. Amen.
andeha ary ry havana fa efa voavoatra ny fanasana mandrosoa eo amin'ny latabatra. Zao ary dia manatrika ny latabatra izay efa misy ny mofo sy ny divay efa voaomana ao amin'izany isika, dia androso amin'ny fandraisana isika rehetra. Hoy Jesoa Kristy Tompontsika, raiso hano ity ny tenako izay omena anareo, izao no ataovy ho fahatsiarovana ahy. Hano ary havana ka misaora azy ao am-potsika. Amen. Hoy Jesoa Kristy Tompo, raiso sotroinareo rehetra ity, fa ity no rako dia ny amin'ny fanekena vaovao izay alatsaka ho anareo sy ho an'ny rehetra ho famelana ny heloka rehetra. Sotroy izany ka misaora azy koa any am-potsika any. Miara-misotro isika. Amen. Averina milamina eo ambony latabatra nisy azy ny kapoka, dia miverina mamonjy ny toerana izay nitsanganantsika manoloana ny latabatra isika. Hanao ny hira fa 5:700 ka ny andininy voalohany ihany. Mivavaka ary isika. Misaotra anao zahay ry Kristy, fa mbola sitraka indray ankehitriny ny hanolotra anay ny hanim-panahy mahavelona dia ny tena mandranao. Tehirizo amin'izany fahasoavana izany izahay, mba tsy an-tratranay ny arety mandoza sy ny fahafatesana ratsy sy tampoka. Tohano sy atanjaho ny finoanay ka ampiadano izahay. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anaovanay izany vavaka izany. Rainay izay any an-danitra, ho amasinina neny anaranao, ho tonga neny fanjakanao, atao neny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay inio izay hanina sahaza ao anay, ary mamelany helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay ho amin'ny fakampanay, fa manafanay amin'ny ratsy, fa hanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Enoy ary ny teny fampirisina antsika aoriany sakafo masina. Ko tahaka ny nandraisanareo an'i Kristy Jesoa Tompo, dia mandehana ho aminy araka izany koa, ka mamaka tsara sy miorina mafy ao aminy, ary tafatoetra amin'ny finoana toy ny efa nampianarana anareo, ka mazoto amin'ny fisaorana. Mipetraka isika. Mialohan'ny andraisana ny tsodrano avy amin'ny Tompo, dia hiarantsika manao ny hira fanampiny. Ny hira fanampiny 420 ka ny andininy voalohany no hiarantsika manao aloha, dia mandray ny tsodrano isika, ary aoriana ny tsodrano dia tohizatsika hatramin'ny farany izany hira izany. Fa ataontsika ary ny andininy voalohany. Sire
miara-mitsangana ary isika ry havana handray ny tsodrano avy amin'ny tompontsika. Raha amin'izao fiainana izao ihany no anantenantsika ny Kristy dia mahantra indrindra noho ny olona rehetra isika, nefa tsy zany fa efa natsangana tamin'ny maty tokoa Kristy ho santatra izay efa nodimandry. Ho tanteraka aminareo any an-tsodrano izay tononina amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe: hitay anareo any an Tompo ka hiaro anareo, hampamirapiratra ny tavany aminareo any an Tompo ka hiantra anareo, hanandratra ny tavany aminareo any an Tompo ka hanome anareo fiadanana. Amen. Toy isika hatramin'ny farany ary ny hira fanampiny teo dia ny hira fa 422 sy ny manaraka. Misy nahitam-pamonjena afa-tsy Nanaiky Ianao tsy manoterena hitondra hainava, hitananao maheny natsotranao mba hitantana, ahaizako mandresy mizotra ny làla-marina, sambatra ao Jesoa. Mipetraka isika ao anatin'ny fahanginana hihevitra ny soa rehetra izay noraisintsika avy tamin'ny tompontsika, tsy tamin'ny anio ty ihany fa ny andro rehetra ny ainatsika sy ny fanantenana ny soa mbola ho raisintsika amin'ny andro ho avy. Ho an'Andriamanitra irery anieny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Mirava isika dia miaraba anareo tratry ny Paska. Velona ny Kristy, velona ny tompontsika. Haleloia, haleloia, amen.